Atolotry RNA ho anao izao ilay tantara mitondra lohateny hoe Ny Ditrako. Tantara nosoratan'i John Skatman, mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika John Skatman sy Rosina. Tantara nilalaovin'i Erwan, Roberto, Isidore, Rosina, Patricia, Stéphane ary John Skatman. Oe dada. Ah, ka koa manala dima. Dia ino ma position zalahy? Ah, mitandregny anao boka. Ah, za boka toujours misy position fa fa enao boka manafinao azonao zay. Za io mitsakatsaka fo za io kara karakory manao après midi ma? Za après midi malalaka fo zany an. Malalaka anao? Za tsy andeha hi-boss ny. Ah, eh boka zay problème na de tsy boss boss zegny ialagna aleo tsika andeha hiôtakata tsika am plage ary après midi zalahy. Sady za marigny misy pifo eh. Marina? Ya, sérieux. Lehibe ndraiky izy io. Aza lahy e, za mahazo katy amin'ny viavy ary. Ary zegny fa tonga de lavalava nao dose ninavon'ny dose katrafika zegny. Raikitra edy zalahy zegny edy e. Yes dada, ça va, tianao e. Ok, Tianao. ok brada. Alefa izy. Yes. Abedo! Oui Romial. Allo. Anao maka fantsofoka amin'agnarana de za antsovinao amin'agnarana ka. Ke anao tsy magnaja zaka e. Izay akia ma tsy Ajebaka za agnajako anao vadiko. Aro. Aiza malôha ingahy mbola tsy avy? Izy ovy mbola tsy avy? I Rajimano. Izy mbola tsy rava an-tragno akia. Eh, za mbola tsy mahita izy akia, za avy amin'ny chambre anazy akao edy. Za mbola tsy mahita izy avy akia. Aiza izy? Eh, za hitanao mbola nifagnafitsy. Am firy andro io tsia? Ah, za ko fa tsy haiko raha volagniko amy zaza igny e. Andry fa mifiry amizao mbola tsendrikafo e zaza e! Za edy rô tsy marary ny toetran-jaza karaha edy e! Anao boka tsy mba mivôlagna aminazy. Problème nao boka raha raiky fô babany. I zaza i raha andrahôgnonao manjary fa tsy tafataotra an-tragno akôry ataonao tamana an-tragno aky. Bon zegny e! Za ilagnao ka misy nailanao za. Fa magnano vasira izy kehiny sieka fô isan'andra. Mama! Ha i Rajimana avy zegny ô maty zaza i niany e firy andro ke avy taiza anao. Ah za nampy nandeha niboaka. Mivolagna moramora volagna ka regny papanao fatinao eky tavela ke eh. Ah ery papa aboka fa zegny fo ka. Izy te efa nivolagna izy azy ka avy ake alako rivotro hoy izy. Raha siaka fo kony levier fa tsy avy tany Mindao raha eh. malaky reo ke mandeha am chambre anao agny mbô mandregny ka anao avy ake hitany. Ah zegny tsy efako mama eh. Zegny edy ataonao eh. Azoma mivolagna zegny. Ah! Avy kay le vy. Ingahy ma zegny? Aiza anao? Aiza anao? Oui papa. Amla izy ho andro manao. Anao ma taiza ingahy? Za mbola nandeha niboaka le vy. Niboaka taiza? Tam firy andro kay? Mindona mandeha am chambre anao agny malo malakilaky mindona mandeha am chambre anao agny mandry. Anao zegny maty mipopoko anao io. Ah le vy ndreky fa tsy ahaizan-draha eh. Ao, ataova fô. Ataova fô. Ndeha za malôha. Izazy mbô vle isiasianao be magnany. Olo ka fa maditry siagna fô. Ia mbô hitanao boko izy araiky edy zanakantsika akaiky ataonao magnany iza boko izy ke tsy tamana antragno e. Zegny tsy haiko edy e. Anjarinandre e. Efa tsy teraka ambelagna donc anao i. Izay ke ma midika hiteraka ambelagna. Ke magnino zaza ke tsy tambitambezinao. Ah! Za ndeha malôha e. Bonjour madame. Ke karakory ma dada? Milamigna ao to. Ça va raha ty? Ah, dose ty ndraiky koa tegna réglage marigna. Ary izy ka Eh. Miinspire tsy ngôtry karaha ty, azonao? Ah, za koa nikata. Ah, téléphone-nao koa mba magnena zegny brada. Ah, zegny tsy nakaly. Ah. Ke karakory mba ino ma Dinidinikintsika dada. Anao miantoko vono dose aminazy ty niany brada eh. Aza emboka fa sira azonao ty donanao malaka. Yo, 500 nao eny. Azo azonao. Eh, manao koa bebe gialy araiky agny. Bebe gialy araiky. Ary mipetraka amoron-dalana ary. Asa. Anao, mila mailo anao, azonao. Ah, mbola amin'io levier ao fo magnano masiatsiaka tsy hainao raha ataondreo ao. Masiatsiaka karakôry? Ah! Afa tsy hainao karaha olo délire am-piainana koa nereo zegny tato. Anao ka aza mifanihy am raha volagniny. Hitanao, regny anie olo be zegny anie dada fa karazagna olo tapidalakale azonao zay. Afa afa herinakeo zegny njare azonao. Anao mbola tokony misy avenir doit amizay zegny anao gidigidenjare raha jiaby zegny tsy mba anjare atao. Nefa zare mbô nahavy nagnano lahy lombolombonintsika ty. Sady zay. Zegny raha volagna amin'ny levier-nao izy ka masiaka anao na koa magnanatranitra anao koa azonao. Sady zegny feky zay brada fa levier teo zegny reko mba navinaditry. Hitanao raha karaha zegny zao izy magnano magnanatranitra anao anao aza miditra amizegny. Ah sady za tsy miasa loha an'zegny. Ke raha ty dada salaka be kifentsika la fiota jiaby ty de après amizay tsika mijavony dôly. Sady zegny feky brada fa antsika niany tsy maintsy miboaka mandeha boite hariva eh. Yes dada ça va. Ke ino mô. Karakory manao ndraiky. Isosonaka raiky ambadika ary. Ya, zay zegny karaha mivavaka zegny izy igny. Ah, zegny blem izy io, andeha l'église, andeha l'église isan'andro, zegny fo ninazy. Raha tsisy malaka an-dakondohanakahy. Raha za kivikivy. Zay zalahy, ok dada eh. Ok zalahy, magnaraka koa eh. Ambesa baka ny za io mbola misy raha trapitrapainy hely hitanao manafo mihodinkodina amin'ny tanàna azonao. Rikarika, zay za vony dose tsika zany. Ok, ataovy sérieux edy brada eh, donanao eh. Edy manjatinao dada. Yes. Ah Jessica, mbola mandry foana ok? I andro io kony efa cinq heures, anao ma tsy handeha l'église? Oh Amin'ny firy miandry io papa fa mamaoza ah fa cinq heures? Anao malakilaky eky fô i anao tara kony anao eh tsy. Ie, za fagnamboatra. Ya, anao ndraiky raha be torimaso fa andro fa dimanche ke ho tara andeha hivavaka anao ke niany. I andry boka rô dila manintsy eh. Avy anao ka avy mivavaka tsika niany mbô misy koragna hely mitsika roa mianaka eh. Ah, ie. Asa ino eky zegny niany eh. Ehe zegny tsisy ino fô ndao fô anao mivavaka fô efa anao mahita azy. Hay, i Jessica amba io e. Karakory Jessica? Jessica. Karakory? Hay, eh ma be boly be ty, fa navy ta l'église koa. Ia avy ta l'église. Fa nagnino ma zegny nataonao ka? Ha! Arô zalahy la mandany fotoagna am raha tsisy dikany Jessica a! Ha! Tsisy dikany maha olo mandeha mivavaka aminao. Ih kony tsy hitako avantage amin'ny e! K'enao hariva mbola mivavaka ka Jessica? Ehe, an-tragno fô za après midi fô maro raha ataoko e, enao mba dimanche edy mba malalaka hely magnano tabac an-tragno ao magnararaotro. Tsy raha après midi tsika mandeha miboaka zegny fa hariva, aligny. Hariva agny? Ia ke. Ouii, voaseka am papa boka za e, za boka tsy handeha e. Ah, anao aza miasa loha ny tenin'ny ray aman-dreninao zegny. Nagnino? Anao aza miasa loha zegny fa antsika andeha boaty hariva. Za rô tsy masaky e, tiako ndraiky anao fô aleoko zegny karaha ke io fô afaka andeha boaty zegny moa manankôry e, kobe veloko be mahazo za am papa tonga antragno aminay eo. Anao boka aza mieritreritra raha karaha zegny izy ka fa miaraka aminakahy tsisy raha atahoranao tsika mandeha fô. Ah zegny rô fa za ody e. Ok hariva edy e. Ah rô i rajomany igny andeha nôgna za andeha boaty. Za amin'io voaseka am papa o! Ataoko akory nefa za keka tsy mandeha fa ataony raha mavasira izy fa ataony tsy fitiavako izy edy e! Ah zalahy e! Za zalahy tsy vitako feeling-njare igny e! La vieille e! La vieille ô! Ah tsy fagnajagna olony zaza zegny ao fadila, la vieille zegny hoy izy. Ô zanako! Ah! Za hariva koa ny la vieille ty andeha hiboaka hely edy, mba morse hely edy. Hiboaka akaiza? Andeha boite la vieille e! Tsy hitanao ndraiky siaka be ny papanao ake? Ah! Siaka ny ry le vie boka fa tsy ahaizan-draha. Anao edy mahaiza mody edy e! Ah! Amboara fo raha zegny la Avy vieille fa. ambesa izy mbô fa tafandra ve nao mandeha? Aty Ohatrinona izy? Cinquante mille ariary fo. Ambesa izy tafandra edy anao ve mandefa za zegny fa tsy nahefa regny gnegnignegno agnatin'ny tragno ty ato e! Ah ery le vieux olo fa azony retour d'âge anao za miasa alohan'ny zegny la vieille amaiza fo raha zegny. Hum taova retour d'âge fô ndraiky baka ka izay raha mahazo anao agny hum avy eo anao omeko izy ty edy tandrema volombolagninao am papa anao fô maty eky za e! Anao boka fa afaka rivotra edy fô za ka mbô tsy hay manankory. Ok la vieille merci fa Avy za ndeha. mahaiza mody mandraindraigny e! Ya e! Za fô antsôva anao ka fa avy. Ok maman. Igny ataony ingitringitrinazy ara. Azovy ndraiky mikatsikatseky zegny zalahy. Tsy mba olo andeha hangalatra eky zegny. Abedo, Abedo, Abedo. Mivazana regninao olo zegny. Anao mandre zara hiakatra tension raha magnano zegny ake ka. Asia. Efa ela ko naringesiko zegny na zegny mety afitsako lasy ty. Eh tsisy olo za ko nangady tragno takao farany eh tragno Ah jiaby nde zahako voagady. fogna eh, za nde boka nde zahako. Ah non mandre iza raha mipiakatra tension fônao ty. Ah mibarabara la fenêtre ingahy. Aby tsy afa raha nivolaniko aminao, nangalatra ny boky eh, zanakanao, zava la fenêtre jiaby mibarabara ake. Atoky izy niany ambilà tsy andriako jusqu'à izy mitsofotra ny tragno ake. Eh andreo tapaka lalan-draha tampoka ake eh, zaza efa be ndraiky atao magnanjegny. Tsy mety baka zegny. Ambilà fô izy hagnano zay raha tiany atao. Izy koa efa be eh ndra mety eh ndra tsy Kay mety. magnino ka mangataka lalagna aminà babany. Izy fa nivôlagna taminaha. Ha. Dia dikan'izegny anao nagname lalagna azy? Nameko lalagna satria izy fa be. Diso anao. Sakisakananao Anao ke miaraka izy tsy hamono savoany tegna. taminazy e! Hamono tegna n'ino olo be faty ary magnan'igny hamono tegna zegny. Is! Aza izy niany. Zegny edy tsy keky fa higiridagna edy antsika ty niany e! Anao niany edy foteriko eky aminao mandria anao e! Anao edy olo tokony hampandregny. Tsy haiko e! Ataova raha ataonao. Ah, zegny edy eky aminao mandria anao. Za miambigna azy ary am barory. Enjana Niany koa anao niany. fatiko fô izy niany. Za tsy marary ny zaza maditry be magnaniny. Mangalatra miboaka misaoty fenetre lasite. Ditry ny zaza avakaiza. Karaha tsotra edy mivolagna za ndeha hiboaka e. Ino raha tsy volagniny taminah. Matiko izy niany. Ihany ty dana ilabila ny fagnaky za zegny aminjy mizara hampakatra tension nazy fô izy tsy hainy siaka sahaza taognazy tsy hainy izy ke tokony mandry ambigny zaza vao miboaka agny zegny ô izy ndraiky nintsy be ho andry edy za. Mba mampihoamboa zegny an! Tsy ngiazy an! Allez, allez Toto! Allez Toto! Allez Toto! Toto, allez, allez! Ah, mbola tsy izy. Mbola tsy avy nandraky fô i antidahy igny. Eh ndeha zagnantanagna izy igny eh! Aro miany! Nagnankory? Anao vadiko mandrefo i andro i aligna anao za fagnemy zaza igny. Zara ialanao eh! Aiza tsy tsy forina antragno aketo niany. Ino ataonao midaboroka ke tao ka vilezin'olo alako enao kale. Mblafo, iry Toto ankilana eo amporoseko amboa ka misy olo aky. Humm taova zegny. Mindao anao mandry eh, tsao anao famindrako sirana aky. Eh andeha edy za mbola tsy voa. Zegny ny aiko aminao. Ye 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 ya! Tonga soa ato amin'ny Texas Bar, discothèque izay malaza eto amin'ny tanàgna ya! DJ mbola mitaoma andrefo ny any fa aza misy miala tonga amin'ny site aloha alefantsika hira raiky ty magnaraka tonga dia efa izy. Eh, be marigna amin'ity boîte ty dada za zao. Ah, ty ndreky tegna milamigny marigny dra. Zay azonao zegny, kaloha ka marché-na zay antsika mandrefy table lasite tsika tsy miaigna amin'ny comptoir karaha ty amin'ny mangaraka. Sérieux brada. Sérieux zegny, anao no matokisa zokinao fa fa an, za mihodikodigny koa nanie mitsakaraka chiffre fa za magnambara anao izany. Fa antsy an'i hery firagnonao tsy eo brada eh. Aiza o? Jessica. Ah, igny anie zaza, ah, za kony niavotra aminao, ino ma raha nampatafiditra anao amin'ny zaza igny anie. Za zegny koa za hitanao hitanao za mi-inspire ka maraindraigny magnano izy za mahita zaza io izy hitanao izy mitsakatsaka ohatra beboly mandeha l'église mandeha l'église na karakory fa za malôha izy ka za edy malôha za tsy mi-inspire karaha andregny e za mi-inspire hitanao karaha ha karakory soso Fa soso aby ato ndreky le maharaka. Hitanao sokatry be igny hoe Arety Taloha ka marché-na zay za magnambara anao. Atsika miaraka amin'ny Sosoa mandeha misy dimy. Anao Jessica zegny adignanao lasteo Jessica mivavaka anao io. Oh Azonao zegny? sérieux bra. Sérieux ma zegny e. Ha, anao mbola tsy mahay zokinao. Azonao? Business azonao, business mitourne life mandeha quoi. Azonao mandeha Eh quoi. milamy boîte ty brada. Ah, tegna milamy kony e. Ah, Ato ty tegna le mafy ato marigny. tsisy olo tsy magn- tsisy olo magnontany za izy ka mbola mitaiky za sy bara. Ha, na i DJ kony e. Ha. Karakory DJ? Hay, ouais, ouais, namponaka. Hitanao izy hafa amintsika vao za hafa ndresy zay antsika le manana Sady antsika le olo hita amin'ny tanàna brady e. Ah zay baka. Ah, za afaka sonazy aty. Miaraka amin'ny zokinao tsisy raha atahorana azonao. Za afaka adoto avy amin'ny sisiny aby rehefa mizaha antsika fo. Ah, fa tsika amintsika vao antsika le namiagna amin'ny comptoir ane tsika tsika fa mahafaty za zaza be. Bon, aleo za hi-danse hely brady e. Yes yes, ndao anao. Ndana anao fa za mbola mi-inspire quoi. Enga ho aiza anao an? Ohatr'izay anao mody an-tragno? Atsy, agny ndraiky mi-lever ty. Ohatr'izay anao mody an-tragno za an? Asa, izy io lera naka lever. Ohatr'izay anao mody an-tragno anao? Ah, papa ka zalahy mba fa tsy azoko raha ataony ty eh. An za an? Ohatr'izay anao mody an-tragno? An? Ah, papa zalahy tsy mahita. An za. Marary koa izy lever eh. Za mivolagna aminao isan'andro todinao ange misaoty fenetre sy anao mandeha miboaka androany. Ah, papa. Za maha olo lefika anao ma za? Anao kony vilomiko e! Za mamelogno anao sao tsy hainao zegny. Am firy andro ke? Mandregny anao mody? Ah, mampite hamaly za edy raha magnano ty levier eh! Hamaly? Hamaly? Karaha hitako fa matify boka anao androany trekiko ndraiky fô. Matify? Ataovy rony menimeny. Anao key mbola tsy mahavaly za aza mieritreritra anao key fô hikavaly za. Aza atao aminakahy magnondro ezy papa fa izy ka ataoko aminao izy tsy digninao eh! Hamaly manao ngia? An? Hamaly za manao? Ino ndreky ma raha maresaka antany zegny ao tsy ef ilay ro mianiky zegny key hiboaka agnia le jady. Ataova aminah ka baka ataova magnanaova ka mare miboaha aligny ka anao mare tany ho azy. Siatsiakanao kony papa efa tsy azahoagno ny raha eh. Eh! Ino ma raha ataonandre andro aligny jiaby. Zany ka anao lefaka izy ke i. Misaoty fenêtre ohatr'izay tonga an-tragno. Eh zalahy, andrema tsy mbô mahay mandry, amareka mifandamigny. Ehe, tsy nifandamigny tsy nivolagna taminahy izy aloha hiboaka take. Za tsy Nataonao marary ino eky zaza zaza ke take? popoky io izy ke. Tanao zegny? Tsy haiko e. Izy efa tsy fandanja popoko zegny, tsy magnanjegny atao magnanatra zaza. Ehe, zaza kalefaka fa voa tefa maso edy. Avy anao ka ny mopoko izy ataovy aminahy fa za madigny izy fa tsy izy. Sady zay tsy mila atao aminao mamafa aminazy fô. Asa! Ino ma raha tegna tiany andre? Hitanao zegny, hamaly zaza, anao ka popony izy ke tsy haiko raha volagniko aminao fa anao fo tsy mavaly zaza ia. I ok tsy mavaly za, akô bomaky ndraiky anao tanao aza? Andre za mitsabo raha magnano, aleo anao miditra antragno agny zanako, aleo mandeha mandry rô fa reraka. Hum, ialako edy eto. Zegny edy niaka aminao aleo mandry. Anao zay boka hahazo popoko miaraka aminazy anao ataova fô. Arô, anao fantotry hely ke babany ke mbôla hialaka soka moa popoko zaza be fa tiariny. Za ialanao fa findriko aminao zio. Ndao anao mandry, zegny edy niaka aminao. Eh samy miaraka mandry fô tsika niany, ô mbô mahafaka sira anao. Anao raha kilonky mafy. Zaza mi-saute la fenêtre andro aligny, tsy zaza lefaka, taiza va kaiza. Taiza antsika roa fô izy e. Ss, izy ka omba fa nambidiky izy. Eh Ary andre ka roa za. samy niaraka nambidiky. Ino? Andre roa samy niaraka nambidiky, za maragno randragno ake isan'andro i. Avake izy ka zaza nitarimigne, zaza naterigny taminah ke hitarimigne de efa namiako ray aman-dreniny. I tsisy zegny, izy ino tsika roa raha namenjagara antsika, tokony raha kolokoloigny izy ka le anao ndraiky mandrandragno. Ataova fô, rangita fô ziba, ho hitanao izy. Zegny edy niaka aminao edy a. Isiaka anao edy mahatonga izy magnania, izy ka tsy anao tambitambezinao karaha ataoko le raha volagninao arahany, hitanao izy magnaraka raha volagniky, mantera ho za izy mantotro, mitsangana izy mitsangana. Hum, ataova fô za, za hiala amizay. Hitanao raha ataonao zegny, volagnina amy raha marigna anao, zegny ho anao. Zaza io fô ve namalo agnatin'ny tragno ty ato. Eh Jessica! Jessica! Ambesa eto zaho. Ah, anao rô malakilaky fa za koa nandeha l'école eh. Ndeha l'école ma anao zio? Ia, zay koa nimitriko huit heures za va hiandraka e. Ary anao fa siky tara eh. Ia, za mbola retardé nao eto ka. Raha izy fitiavako anao edy nampidoko za. Ia, tsy zay boko fa anao ameko goûter ty oe. Ha. Ia, anao koa ndila tiako e. Merci. Vitan'ny merci fotsiny izy. Ah, bisous vadiko. Mouah. Ah, anao ma tsy andeha l'école? Ah, pa za tsisy karaha andeha l'école. Mpampianatra anay masiaka be ao, tsisy raha pariako Efa l'école. afaka anao, anao ko dila mahalagna mandeha l'école. Ino mahatonga anao magnan'io? Ah, prof nay Anao ao tsy ho afaka bac e, examen efa marigny. Ah, zay tsisy raha mampiasa loha antsika afaka fo. Zala ny fagnaminao i e! Antsika ko nisaraka tanàna misy izy ka tsy afaka baka araiky amintsika, tsy maintsy hisaraka tany dokoantsika e! Za fa matoky tegna Jessica. Ao, za boka tsy maintsy alefan'i papa andeha hianatra izy ka mafaka baka. Tsika samby zegny fo, antsika tsy maintsy samby ahy fo. Anao na tsy afaka agnaraka za fô. Ah, za tsy maintsy afaka fa hitako raha zay. Humm. Hacha, tsy mba i Jessica ry ô, haman. I go go baribô be magnano io ry an'i Jessica. Eh, mbô volaniko eky izy niany homba an-tragno fa raha magnano io mbô tsy mety eky e. Oe, andratry zany koa. Kinao fandeha l'école zao? Ie, za kona fandeha e, tsao tara. Aleo tsy magnino atetiriko anao basy. Ah, tera feky za koa fa zegny, ah zegny kony tegna tiako e. Sady anao kony dila tiako fa problème nao fo anao tsary magnaraka za andeha boite. Problème nandre boka rô miboaka fa aligny i andro io za amizay boka tsy mboan'ny papa miboaka aligny. Ny andro boka mba ahafahana Voasiaka boka manala za. azy. Za tiako ny tsary mahazo miboaka zegny Jessica fa raha misaute fenetre fo isan'andro e. Misaute fenetre? Ia ke le vie masiaka be ao oh! Za boka tsy masaky zegny e, tsy fôlapôlaka eky antegna ty ô. Ah pa sokafinao hely fo fenetre. Efa zegny nefa mangosaka ao e. Sady anao tantesiko am la fenetre io izy ko anao misaoty avy ary. Mitsy raha latsika ambany. Za tsy masaky zegny e. Anao aza matahotra miaraka aminah ka. Ah ely Jessica igny e! Za efa dila ty koragna aminazy za e! Andro efa midy efa tokony ravagna eky izy efa tokony hiditra antragno e! Ah mety izy donc avy zegny mikatsikatsiky zegny ô. Papa. Iza no. Ah tsa ty hihinagna e. Ia, ino ma raha nataranao avy ta l'école tagny zany? Za eko ravagna midi e. Raha nianatra ndraiky anao? Ia, nianatra za. Ah, ah zaniko, tsy zembaka zy fô za mbô misy fagnanaragna hely ataoko anao zaniko e. Hitanao e fiainagna ty zaniko, izy ty tegna sarotro fiainagna ty io fô I sipa i raha mety atao fô ataova fianaragna malôha kay! Hitanao i mamanao take koa olo tena nivavaka e! Ary tegna izy ka take edy anao i tsy nambela anao ka tsy nivavaka matoa tsika niditra am fivavahagna zay! Atsika olo mandeha marigny ke za zany anao tiako tafita am fianaragna anao e, mba tiako anao mba karaha zanak'olo jiaby mba hay ho reharehanay ray aman-dreny, zegny raha tiako aminao fô aza fagnemy la vie tsy efa ty zany koa e, i la vie tsy efa i izy hamotika anao fô fa i tsy tanjogno be fianaragna malôha izy ka vitanao fianaragna misy fô bebe ny zika ho hitanao avy afara akagny, izegny anatra tiako ataoko aminao zany koa e. Ah papa, ino ndraiky ma nahatonga anao niany nivôlagna karaha karaha tsy haiko e, hafahafa be e. Eh tsy zegny bôka izy zany fô hitako bôka anao niany nikoragna tamin'ny lalahy tary tamin'ny lalagna tary, za amizay karaha gagagaga izany kiriô akeo za, izegny fô nahatonga za nivôlagna igny fô Izy igny rô zanako tsy izy ka io le hitako tamin'ny niaraka taminao nikoragna taminao igny, izy igny rô olo handratra anao fa izy izy igny tsy hagnamia avenir anao zanako e! Fa diniha hely fô ndraiky teninah zegny fô za tsy mirabeky anao fa mba diniha teninah fa teny ray aman-dreny fitiavako anao zegny zanako e! Olo baribô be magnan'igny zanako na izy molotronazy mahintigny tsy afavana cigarette raha magnan'igny raha mbô olo mpianatra edy karaha anao edy izy igny ke. Izy igny mbola mianatra papa. Eh eh! Za kony magnanatra fô ny ataoko fô amin'ny maha zanako anao anjaranà ray aman-dreny mitory lalagna anao amin'ny le raha mety ndraiky tsy mety atao amin'ny fiainana. Zay fô ndraiky ninà zany fô tsisy eka ninà eh! Fô Ie. zara juste magnanatra fô. Za kony mifegny mianatra papa eh! Ya. Hitanao za isaka examen za mahazo moyenne fô e. Ya, zay boka tiako aminao zanako, anao mahazo moyenne fô anao isan'andra mba hazava ke mbô ravoravo, za anao ka za ka ravoravo, vangako lera tianao anao. Ameko lera tianao anao, za tsisy raha sakatsakina ataoko aminao fa i olo igny fa izy igny rô izy ka fiarahagna amina gong gong baribô magnano igny ialahy zany koa e, tsy mety. Na izy feno tatouage zegny jiaby, na i Jesosy zegny tsary nisy tatouage zegny anazy, anao ndraiky andeha hino olo tia olo misy tatouage be magnano igny eh. Ary zigny ditiko dila magneva izy. Eh, izegny zany ko ambilahagna amizay koragna zay fa aleo tsika andeha hihinagna e. Ela i Jessica agny e, eto rendez-vous neny ihany. Ihany re efa mihoatra ny lera tokony ho atongavany eto. Ah, juste maha izy avy igny e. Jessica! Ah, anao mafarato! Efa Nalaka ela. anao e! Hum, bisous chérie. Ha, anao ko fa megnamengnatra olo fô ka eto. Anao ko ndrô tany mazava be eto, anao tsy megnamenatra. Bon, zao programme Jessica e. Ah. Atsika rô andeha aminay agny e. Ha, andeha aminandreo? Ya ke. Hum, za rô tsy mahasahy e. Ino raha mampatahotra anao? Agny tsisy raha karakory. Tsy ako amin'ny mamanao? Ao fo ireo. Papanao zay karaha dila masiaka regniko. Ah, papa olo fa retour d'âge izy zegny tsy Anao zegny ahoantsika. karaha voavoako be aminazy. Aba, le vie efa tsisy raha, tsisy raha mety aminazy, raha jiaby atao. Aleo fo tsika andeha. Za andeha aminandre agny atsika kay. Ia ke, ino ma raha mampatahotra anao andeha agny? Aleo fo tsika, za ma tsy tia anao. Arô, ia raha izy fitiavako anao marigny e, alô. Allez, allez, allez Toto! Allez! Masiaka mbô nandre i e! Ah, efa tsy masiaka. Allez, aleo miala agny. Ke hidrika an-dakoro ato, za rô hiambigna anao ambelagna eto fa. Aleo fo tsika hidrika ato aminay. Agnaty lakoro ato. Midira fo anao fa tsisy raha manakory ato. Allô. La vie ô! La Ah, vie! eh, zana-jovy, zana-draha azon'ny zaza ty, tsy ampy gadra zay eky izy ty. Eh lahy eh. Oh! Navy za e! Ah, karibo! Ah, karibo andre! Ah, nisy namagna manao ty ato. Ya, ty ao zanakanao. Voatingadra eky zahay Zagnahary. Ay, mama ndraiky karaha miasa loha. Eh, karibo! Ah, eh, tsy miasa loha olo falifaly eky ndraiky miasa loha. Karibo! Karibo, aza mihafahafa anao. Mbola tsara. Mbola tsara, tsy haiko na zovy manao ty. Eh, tsy haiko. Zanakanao zy. Ah, zanako vavy. Eh, eh. Faly mahafantatra eh. Ah, rô, eh, eh. Maman, io copine-nakahy zegny e. Io ka mamanakahy. Zay mama fa zay fa lasa e. Ah, eh, anao materaka eo feky eh. Eh, faly mahafantatra eh. Ah, faly mahafantatra anao maman'i Rajomana. Merci nagnamia seza. Eh, ah, zo magnaraka anao raha tsy madiso azafady eh. Jessica agnarana anazy la vieille. Eh, fa misaromboka fô i zaza ty, tsy anao anontaniako. Ah, zo agnarana anao azafady eh. Ah, i Jessica agnarana anahy. Ah. Jessica ô! Anao tongava aty eh. Eh, zalahy. Oui, avy zegny ahô i baban'ny zaza iny maty eky niany ka hitanao koa i viavy hely eh. Eh, ataoko akory eky zare igny niany eh. Hihazakazaka feky za ndeha mirajomana koa malôha eh. Asa! Asa! Izôvy ka amy zaza viavy io? Ama Rajomana! Aiza ma olona agnatin'ny lakoro ty? Ama Rajmany! Eh, niany lahy be fa matintsika ka eh! Oh! Azao ma zaza ry ô! Eh, manao mahita zaza ke tsia? I zaza viavy mangala rano ke eh! Avy adanao edy? Ialanao edy zanak'olo edy eh! Avy adanao edy? Kamaradin'i Rajmany zy. Za ma nivolagna izy na zovy na zovy, tsy anao agnontaniako. Kamaradin'i Rajmany. Tsy anao agnontaniako. Ndao fa miditra an-tragno e. Avia anao. Eh, azon'ny tsôko zanak'olo igny ao eh. Azovy manao. Azovy anao za anao karaha tsy mivolagna. Za i Jessica. Ino ma izy Jessica zegny? Fondrena Jessica am tanagna ty? Jessica azovy anao. Ialanao i zanak'olo Azovy kamaradin'i ma izy. Rajmany. Aiza Rajmany? Avia anao ingahy. Regninao zaza io. Anao mandeha agny anao aza mitsôtsôfotra agnaty Oh, nadaraka le vieux zegny ah. Aza mitsôtsôfotra an-dakorona ato. Ino ma zy le vieux? Za sakavy mivolagna aminao zegny. Ataova voalohany sady farany anao mitsôfotra agnaty lakorona ato. Ialanao eto zazababy fa zy tsy lakoronao za raiky e! Karaha tampiao za ndraiky anao ty. Anao mangina anao fô anao angalako raha mas. Raha ataonao ma mety. Enga, azao ma zaza igny. Ah, zy copine galy. Copine? Eh, ake. Angia. Anao moa fa mahavelogno olo anao. Efa be izazy fa ialanao izy e! Ah, anao kony le vieux mba moramora edy. Za tsy mahita masan-tokon-dala magnano ty ho. Asaivo miboaka agnaty lakoro aty malaky Etsy izazy. zegny. Ambilake fô izy. Ampirisika amboa izy io. Toto! Toto! Ambilanao raha zegny le vieux edy eh! Agnino manao ty. Sisisisisisisi. Eh, lany fagnaty za zegny amin'ny raha nataonandre teo. Vahiny mandalo andra raiky fa mahita cinéma nandre. Allô? Mbô mbola nandre i zanak'olo i mody andre magnano cinéma nandre ty. Avia anao Jessica, avia aty. Anao Ravinanto, miboaha avia. zaza io, miboaha agnaty lakoronà ato anao. Anao avia ngiahy. Aleo anao miboaka zaza io. Ah baba, Mbola navia aiza aty ela anao anao tegna? ty. Anao mangina anao fa meko tefaka anao e. Avia aty ela anao Anao baba. mangina fa anao meko tefaka anao e. Eh. Farany za mivolagna anao zegny. Mba moramora edy. Mangina za hivolagna, za mamelogna anao fa tsy anao mamelogno zaho. Sao anao dila trofoka agnatin'ny tragno ty miaraka mandeha aminjare a. Eh, za ndraiky raha raiky fa raha volaniko aminao. Mangina anao. Izany koa fa tsy mahazaky tragno ty za ndeha, zay jiaby miaraka. Ka fa zegny tena ndre mandeha ndre. Regninao ngia. Zanak'olo lasa mipidipiditra agnaty lakoro agnaty. Enao firy taogno zaza i? Zanak'ino fa mipetraka agnaty lakoro aka. Zaza mbala tsy ampy 18 ans taonao magnano i. Zanak'ino fa mampitraka agnaty lakoro aka. Regninao ma Mangina anao Rajomana, Za anao tsy za mahay mivôlagna. taon'ny zile vie eh, fa izy fo tiako. Za tsy raha miaraka amin'ny taoninazy fa miaraka aminazy. Asa. Kôry fanaoko anao zegny. Anao mamierigny olo anao ngia. Za tsy mierigny olo le vie fa mivolagna raha marigny eh. Mangina anao Rajomana. Za za ody Rajomana eh. Eh anao midoko avy Anao za nantavia. mody chérie eh. Zegny degna tegna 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 tiako aminao. Modia anao. Ah le vie ka mba fa delire. Andre Siaka zay. ndraiky diladila. Zao raha volagniko aminandre eh. Efa lô sy Rajomana igny ndeha nagnatitry zaza igny. Tsy mety atao mampiditry zaza tsy ampy taogna mandeha agnaty tragnon'olo sipasipan-dramignany. Dinginao gadran'zy. Sa anao andeha angala gadran'zy ngiahy? An? Tandrignesa za Hagnano volagna aminao détournement de babany e. mineur akato? Sa za lasa te andeha hitory zy? Tandrignesa za volagna aminao babany. Anao mivolagna fô izaho mbola tsy ampy taogno. Za agnamboatra carte d'identité-nazy ampakariko taognazy. Tianao mahita zaza an-damôkana ake vake? Migadra anao e! Tsy mety. I carte d'identité i fandanja olo 18 taogno miakatra. Tiako ndrô izany ko ia. Na tianao izy fô tsy andeha andeha hivony igny. Ino ma raha faty izy aminjegny? Izy olo mba mahita raha tiany mampahery ela velogno izy ka le ho faty ndraiky. Ataova fa fisandoanao zaza e. Hitanao, zaza tiagna zegny anarigny fô tsy ataonao karaha ninonao i. Izy ka tianao marigny zanakanao i, tsy tokony ataonao raha magnani. Anao i koa no mampirisika izy magnano am raha tsy manjary e. Misy raha tsy manjary ataon'ny zaza i, sandoanao fô, iarovanao fô izy. Anao koa nivolagniko zegny, anao karaha tsy tafivolagna. Allez za angigny fô anao ndeha agnamboarako kafe zegny donc mbô Za tsy marary mampanelingelina anao. kafe nao zegny. Za ty fa nihinagna kafe amy tany mboako tagny. Za ialahy. Anao zegny. Iss. Romotra avy tampoka anao io. Loza angigny. Eh Jessica, anao ma nagnino? Nagnino ndraiky ma zany sy asan'ny babanao tô igny? Ambesa feky anao tiriko Za rô aminareo eh. ndendesigny aminandre agny sady za fa tsy andehandeha agny feky. Na tiako anao ma za tsy ambony tegna eh. Marigny zegny. Raha tsary nahazo za tamin'ny babako tô magnateny magnan'igny. Anao aza miasa loha raha magnano zegny fa anao ndesiko any fo androany. Za boka fa tsy andeha agny eh. Le vieux raha fa magnano karaha io fa izy koa après izy malemy. Anao mangina. Sady babanao rô ratsy fagnahy eh. Za mihelagna an-dakoron'Andriagna fa magnano papa ao rô tsy magnano i eh. Sady le vieux boka karaha olo fa delire am-piainagna feky tato ho ato fa. Aza miasa loha raha karaha regny e. Rajoman, atsika Oui. ty rô hisaraka feky eh. Marigny. Oh. Question raha karaha zegny fa ndeha mpisaraka Jessica. Antsika ka boka rô eny papa anao tsika mbola miaraka ho azon-draha aminazy fô ka eh. Anao aza miasa loha raha karaha zegny Jessica, anao tiako fô. Azoma olo iarahanao Jessica, za sa i Livier? Anao fa izy baka rô magnano kedila miôzotry babanao eh. Dikan'izegny za fô boka tokony zahavanao. Anao kony mahazo goûter aminakahy Jessica eh. Anao dila gâté agnatin'izay. Ty hitanao ilay vieille olokolo be ao igny. Zay raha angatahako aminazy tsy mety azoko fô. En plus n'izay, anao mahazo goûter ka. Maro zoro. Ya, i mamanao ndraiky hitako tia za tsy mihafahafa fa ka rô mandeha amin'Andriagna agny lera papanao tsy akao fô eh. Ok. Aza na koa mba mantera kia edy anao tsika koragna hely edy. Koragna ino eky zegny la vie? Eh mantera hely fônô. Hum ndreo. Manankory anao anao tato ato efa tsary nandeha lekôly tsary nianatra koro hitako ne izy fa za mangigny fôgna e. Tsy mandeha lekôly? Baka aminjy efa marigny. Hum anao zay miasa salon zegny la vie fa io tsy maintsy afako fô. Anao edy zany ko aza magnano mampiakatra tension ny papanao fa nenah nefa vamboatriko e! Papanao fô ny atahoriko. Izy afaka tsika la vie tsisy raha mampatahatra zay. Sur anao fô afaka ô. Ah zalahy tsy enao mirajimany zegny. Hum aza magnano raha mamoy tsampy edy lekôly agny ô takatry ny trisy alako edy e! Zegny eky ahitavanao za masiaka ndraiky edy e! Za ny boss fo antragno ao la vie e! Ino boss ataonao? Fihinanagna katy? Ireny ka fling. Ao, afaka ma fling hafa boss. Ampiarahagny ao aby kizila vie. Fling kataotsy. Ay! Ho avy amin'ny S-no zegny e. Ino kala vie e? Ho avy amin'ny S-no zegny oza. Ino Sao ka tsisy raha amizegny hainao vie? ndraka tsy yes, no, zegny fô. Fô anao ka fa tsy sûr, volagna sandra za beka ezoko mikoragna amin'ny mpampianatra aby ao agnanaovagna fera feky anao ty e. Ary aleo fika tsy kidriky amizegny la vieille eh! Tsy sûr zegny anao raha azoko tsara. Anao fa vao nandeha Namia voaly roky alifasa fe. Oh ya io mahita izy. Fô na dia izegny ndraiky aza atao hain'i papa anao fô afakegny eky atsika eh! Anao fo boka tsy agnambara zegny la vieille. Poerapoera anao ka fa voa i katy koa zay dila midredra. Azon'ny feeling io boka. Hum. Zegny izy fa volagniko am mampitandrigna anao za fa aza volagnina am papanao za fô hitosiko manta eky anao eh! Ok la vieille. Ok. Karakory ma brada? Ouais ça va Naldima? Ela tsy hitanao zegny na sasatra am tanàna aty. Ah eo fo. Karakory ma baka Naldima? Karaha fa misy ambony koa raha io. Ah bah tsisy raha mahatety io ka. Ah za saja ne matoky anao. Eo kolonao elo Anao zay feeling manonga fô azonao. Ke karakory? Ah! Baka io tsy maintsy afaka n'époque ndraiky zao. Za mahita anao karaha ya, anao ndraiky mety efa anao marigny, karakôry fa voasaka anao, anao fa voagno mety anao raha io. Voagno za, avy en plus ny zegny ka, hitanao? Ah. Avy eo ny dembaly marigny e. Marigny ataovy sérieux madika zay misy ôta aminao. Tsy resaka ôta boss. Boss. Ya kely. Ah zalahy anao mbola misy salama raha karaha zegny. Ah la vie ao boka agnaboaka chiffre zegny izy amin'ny examen volagniny. Ah! Dika zegny anao zao efa mirandra maraha, efa mirandra mahafaka zegny. Efa misoratra agny zay brada eh. Ah zalahy za ty raha karaha zegny tara mbola tsy Io dona elo. Ya fa mbola fa misoratra. Sa raha karakory ma? Arô za tsy efa mandeha tsialoaloha. Ah mais esa. Zegny akory zalahy efa miragna olo andeha hamintigna fa mandiniky raha andeha atao laoko e. Ah mais mba flatiko la vie e. Ah tonga dia angataha zegny zalahy fa. Sérieux? Efa sûr boka fa tsy maintsy poesy raha karaha zegny zalahy. Ah tsy maintsy tafa volagny la vie. Sady hitanao zegny anie fandehan'ny raha io e, anao zegny sauf anao mi-boss n'inon'ino or mbôka avy ake tsisy raha azonao. Fa antsika zegny salakady magnano life antsika de poince quoi azonao. Ah ia kle. Ok zalahy Naldy e. Karaha zegny position ndraha. Meky, anao zalahy tokony magnamboatra ila e. Ah io feky e. Ah yes dada, ça va zegny. Bon zay hiala fa fa enao raha fa marikitry pro e. Ya ya, pare zegny dada. Ok. Zegny mbola mihodikodigna enao boka manafinao business man azonao. Ok, ya ya. Zay fa za miala e. Yes dada. Ah, iny monsieur Robert antsoviko edy zegny. Monsieur! Oui madame. Ah, ela tsy hitanao e, mbola tsara Robert. Mbola tsara e. Akory agny? Eh, tsara be fogna e. Za io dila tia trôtro aminao, isaoragna Zagnahary nampitrôtro antsika fô tia hikoragna aminao za io, asa angala sisisisy ndraiky ataontsika mantôtro fô antsika tsy hitsangana tsy ho afanigny fô ela hikoragna ty e. Mba mahakasiky ino eky zegny madame? Eh. Ialialin'ny zaza baba ampianaragna akao fogna e, zay ty boka managna zaza amin'Andria koa angala baka amin'ity. Ka fa zegny Eh, mba koragnesinao. Mba tiako zegny e. Ke izao izy monsieur Robert e, i zanako baka mianatra amin'Andria koa, i i Rajimany. Hainao sa tsy hainao malôha? Haiko, i ah, ingahy le lavalava madinidiniky igny? Ia, igny. Mianatra ao izy ka izy angala baka amin'ity izy de tsy atokitokisiko tsara be izy tsao tsy ahafaka ke tsy eky mbô hibisibisy kely aminao zany mety afa-tsofigny hely anao amin'ity ao ty za asa manankory asa ohatrino tokony mahavita azy hagnano aferafera hely. Mankory zegny tianao tongavagna aminazy io? Sa direct fa izy magnano examen igny atao fa afaka fo de diplôme efa avy agny? Za ke aminjay monsieur Robert olo mandeha aligna am raha volagninao zegny e! Fô ny tanjogna izy afaka fô! Izy ka fa afaka isaoragna ny Tompo fety be na anao mbola invité-ky sady mbola ividianako crédit lasite anao agnantsovanao za asa tokony otrino amonjenao za aminjegny? Ay zegny tianao tegna tongavagna madame? Ia. Ary tsisy raha atahora. Manafonakà presque niara-niantra aminakà sintry ireo Maro manafina ka ary maro be niara niantra taminaka. Tsy samboko natao zaka hagnano edy niny zanakanao zegny. Efa maro vitako. Afaka jiaby tsisy raha atahora. Fa miankina aminao fô. Printsika koa fa miady zanakanao fa baka am-paosy. Ohatry namonjenao za zegny ko tegna tiako aminjegny e, izy ialako ela aketo izy alefa andeha hianatra agny. Ary mbola vito ka mikarakara izy mampitrika izy amin'ny université agny. Zay. Magnano lafo loatra e, fa hitako fiaignana zao sarotro. Fa noho ny mba fitsinjoviko anao zegny sady mbô ho avin'ny zaza koa zegny mbô zavoko agnaty zegny ao tsy magnino amezoko prix mort anao trois millions. Ohatry tsy mavesatra loatra zegny zay akondro efa antapinantapany eky a. Ah madamo, zahava, hitanao zanakanao zio io, tantaraiko aminao hely boka dingana arahigny aminazy. Anao aza mitantara dingana zegny Aleoko volagniko fa boka mbô indesinao mandiniky. Tsy haiky zegny fô prix mbô hiady varotro hely za azafady. Hitanao, zegny ne nay vôla zegny ne hely e, zegny ra rasirasaigny vôla zegny. Fa diplôme efa tônga antragnonareo fa kony hitanao madamo e, afaka zanakanao. Avô koa mbola za mampitrika azy andeha amin'ny université, tsisy raha atao ranao amizay, trois millions zegny ambany, môra, bôjo feky zegny raha izanao. Zegny edy monsieur Robert mbô ataova à l'aise za ko fô de saingy fô kony vôla aminah aty ato e. Zegny mbô atao tefa masonao hely agny feky anao mandrasa izy aminjare. Raha izanao fo edy eh, tsy problème zegny. Ok, aza vombolaigna amin'olo eh. Non, za tsy volamboligny zegny amin'olo fô mila ino afaka matoky tsara zegny za. Tsisy raha ataoranao volagniko zegny, tsisy raha ataoranao izy ka mbola za ny eto. Ary ty edy basy eh, ty un deux igny eh, igny compter tsara be eh. Ty tsisy katramo zegny mbô tiako karaha i ka fagnanaovanao izy akagny. Ary vôlanao ty misy ratsiratsy agnivo ty fa tsy magnino ndraiky izy ty. Ya, zegny edy e, aza volombolagnina amin'olo fô tsy maintsy assureko mafy ka zanakanao. Anao ma tsy mahay tsy mily vôla hitondro fa mbola mandiniky izy ratsy na tsara ka. Ok, zegny e. Ok, matoky anao edy zany e. Ok, magnano fety atsika rehefa miboaka résultat. Ya, ya, tsy maintsy andefasako crédit anao. Zay marigny ma tsara olo mba mianatra e. Eh izy mahita couloir amin'ny zanany ho afaka bac io. Impossible fo eky hagnano affaire zegny resaka examen karaha io indrindra fô bac. Hum misy ray aman-dreny koa tsy mba mandinika e. Solution mianatra fô. Ah Rajimana. Oui la vieille. Avia edy anao. Hum. Manteraka eo. Hitanao e. Hum. Efa nameko vola i monsieur Robert akagny. Mikasiky i examen i bac i. Examen ka? Ya, dikan'izegny efa mahavita magnano arrosage anao ke fa mahafaka. Taovy sérieux la vieille. Sérieux zegny. Falifaly koa ny papanao amty ara ameko mare izy ke anao kaka mahafaka. Ha! Milamigny zegny e! Kiasy zegny la vie e! Tandrema eny papanao ô! Ah! Matokisa anao fa zegny tsisy raha mandeha aminahy zegny koragna zegny. Sady impossible feky za ndeha hivolagna raha zegny am le vie olo kirimo be igny. Mankory zany ka anao ke fa baka mare. Asa ino edy raha eritreretina andeha taona akagny ake i? Tsy olo miantra, fihinanagna kat, fihinanagna tsy haiko jamala ziska ino tsy haiko fa ke raha volagny za tsary nahita zaza nadiditrin'izay ka misy concours-njaza maditry izy champion du monde. Za tsy maran'ny zaza magnani. Za ty mba mahita zanak'olo fô fa za tsy mahita zaza karaha i. Olo andeha angala baka, nomaly mbola nandeha disco. Baka amizay nga mare. Oh anao zegny babany e, ih tsisy raha atahoragna. Zany ka tsika nenah maditra izy mahay e. Ataova baka pariage fô io tsy maintsy mahafaka. Akory? Alefaso Ameko pariage. tefa maso anao izy ka tsy afaka. Zegny tsy ary nataon'olo pariage raha magnano zegny fa volagna hisaraka tsika izy ka mahafaka hoa. Zegny tianao? Le mety aminao. Zay rony zanako amizay miaraka mamelon-tegna agny satria izy fianatra Antananarivo. Anao boka fô olo tia saraka, zegny tegna marigny. Bon zegny edy e fa za ndeha fô izy ka avake asaiva preparer raha jiaby efa vangaira ny examen nazy de bon vita zay. Ya sady za efa homankomagna zegny lesy ty. Ah Jessica, mankory ma préparation nao amin'ny bac, raha haiko raha fa marina izy, mankory resaka matériel entinao akao, efa parpare raha jiaby? Ya fa pare, za kona fa vognona e. Ya, ataova raha tsara zany koa e, hitanao izy ke i efa zegny ke bac zegny ke raha fa efa diplôme maventy ho azonao zegny ke ataova tsara izy examen nao akagny zany koa e. Ah, za zay ndreky kony karaha setry ndreky ka e, efa nahinarino fôpaka izy. Ii tsisy raha masetry zany zay aty nagnano zitry taloha tsisy raha nasetritsetry zahay fa ataova miadagna fô aza taitaitry fô anao ka taitaitry mety hisavoritaka edy raha ataonao agny fa mila concentré fô anao avake raha volagniko aminao izy ka misy raha manahiragna anao volagna fô za beka anao mbô concentré tsara be anao amin'ny examen nao zay. Ya ya zay ka niany mbola misy cours six heures mety alinkaligny donc za niany mody e ça fait miravagna huit heures baka za evaka agny. Ah ya, tsy magnino ndraiky za fa i raha nivolaniko taminao agny edy zanako edy e. Ie. I aza aza ah izy ka fianaragna cours zegny nataonandre ataovy fianaragna cours fa tsy mandeha an-tany hafa. Zegny. Ie, ie. Ah Rajomana! Rajomana! Oui Jessica. Eh anao koa ne ela e, fa ela fa ho tara eky za ty niany e. Ah tsy ah. Tara andeha aiza ma zio? Andeha hianatra akory anao kony tsara hitako mba takao e! Ignany ke i farampara hausse ignany ke i tsy e abasa le atao ignany i miboaka am bac anao tsisy tandeha. Hum! Ndao anao koa andeha e, za ty tsy avy. Anao kony tsy hitako tsy mba miasa loha am fianaragna anao e! Za ka mahafaka bac za tsy maintsy andeha hianatra fô anao tavela akenao ka tsy mahafaka e! Za fa tsy maintsy afaka fa Fa hitako anao raha fa zegny. misy viavy hafa tianao hijanonanao eto. Tsisy resaka zegny feky ao. Fa za fa matoky tegna za tsy maintsy afaka. Ignany ke fa gratuit, tsy angalan'i Messie vola olo akao akegny any faramparany. Agnaragnanakahy efa mipetaka agny. He! Anao zegny matoky tegna e, na za miantra mikofoke mbola mitebiteby tsisy fatokisagna na ny hely zaka amizegny edy e. Valeranakahy fatokisako. Karaha marera izy iny tamagna akory zany kanao. Atokisako igny ozy aminao. Io tsisy raha atahorana. Ao. Anao fa kony mitebiteby za zegny ampotsy andeha pharmacie za hodina tension fa mahatapy za aminao ty e. Za rô tsy haiko e, ke mahita izy zegny tegna marina, za tsy maro raha volagniny fô ndre karaha efa matoky tegna de bon, tsisy raha azoko atao. Zegny edy ny haiko aminao mangigny fô karaha mpiasa loha za ndraiky anao ty e. Oe afaka za oh. Papa, nahafaka za eh. Ah, nahafaka anao zany koa? Ah. Nahafaka za. Eh, ravoravo eky za zegny eh, zara babanao fa tegna ravoravo zany koa eh. Nahafaka anao zany ko. Ie, encore ino raha vangainao aminah anao ka mafaka baka anao, lera angatahanao ho anao. Anao za taitry zany ko, vangaiko aminao raha tianao zegny, ino raha tianao vangaiko aminao zany ko? Za vangagna téléphone. Aao, atsika marin, amaray mandraigna atsika fa mandeha am labotiky akagny mandeha mizaha anao lasteo misafidy téléphone lay tianao, za ke fa ravoravo i, mahalalaka paosinazy zany koa e, hivanga raha tianao zegny. Ia eh, faly eky za zegny eh, arô. Ie, sady igny karaha nangatahako zany ko anao hahafaka, za ke mirehareha za babanao mbô agnisany am tanagna aty, i babanao mbô managna zanaka nafaka bacc zegny, reharehanazy zegny zany koa e, tegna faly rava fitsekabagna anao fônazy zegny e, atsia! Hahahaha ravoravo za zegny eh ah tegna tegna ravoravo félicitation zany koa eh ravoravo eky za Ie, na za ke efa merci. andry amin'ny dadilahinao akagny za hivolagna zegny efa hitako ela aby andehanako akagny. Asa nananko reky rajomany zay sa nahafaka ah za tsy masaky mandeha aminjare agny papanazy dila masiaka ataoko akory eky arignesiko zegny niany. Arô! Za zegny efa taregny résultat nazy eh! Aman Rajman! Oh babane! Aiza anao? Za ty. Avia. Avy za. Tsy afaka zany kanao. Ino? Tsy afaka baka zany kanao. Tsy possible zegny. Za rô vin za liste kegny e, tsy mahita agnaragna anazy. Fanigny baka anao zegny tsy nahita zay fa i tsy maintsy mahafaka. Tsy haiko nataonjare misy stylo blanc, tsy haiko. Tsy haiko fa eky. Za tsy mahita liste koa. Aiza ma izy? Izy mbola niboaka akagny izy fa izy tsy maintsy mahafaka. Iza avy igny ôlasy ty? Rajimana avy enao? Olivier. Akory? Tsy anao tsy afaka bac aky? I Levier ka mba tsy azoko tefanjo. Anao tsy afaka examen. Ino mapopoky be ataonao izazy? Iny cadeau nao igny. Io vokany ake io. Eh, Akory? tsy possible izy tsy mahafaka za olona fa nagnano affaire affaire takagny ka le tsy za tsy afaka. Nagnino? Za nagnamia vola aby takagny ka le. Nagnino anao nagnano affaire? Ia ka le za ohatrino vola nameko zare kany ka izany ko tsy afaka. Tsy possible aminahy zegny. Tsy maintsy toriko. Sady za tsy possible tsy afaka zegny le vie. Nagnino? Eh, ia fa izy nivolaniko taminao take igny e. Nagnamia vola? Ie, deux millions cinq akagny. Ah tsia. Vola avy taiza? Volanahy. Olo lefika anao. Mbola za fa voa zegny ke. Taiza manao i baka i azona affaire magnano zegny. Andre kilfan olo. Olo ke magnano sary maherary eo rodogna edy andre. Ary ndao toria Zegny tsy feky vitan'olo monsieur magnano affaire Robert. na baka zegny. Hitavandra zegny zegny anao. Ary mindao toria feky monsieur Robert fa izy nangaly vola zegny Tsisy te. idiran'olo tortorigny zegny. Volanao vola maty amako. Olo mihinam-bolan'olo ke tsy andro tsy mety torigny. Raha ilainao bky zegny madame. Ino ma andeha agnanaovanao affaire amin'ny examen? Tsy raha ilainao zegny. Beky zany ko mahafaka rô. Izy ke voilà. Tsy vitan'olo i affaire zegny fa aza mitavandra affaire zegny. Iss! Andre karaha olo lefaka ke. Ino raha ilaina andre igny? Hum! Za tsy miasa alohan'izegny le vie eh, mbola agny zegny. Olo tsy mahavita raha saina andre raha. Avake tsy mety magnano affaire zegny amin'ny examen. Fahaizagna ianaragna ampidira, akôry, fahaizagna atao, akôry. Tsy haiko raha volagniko zegny, za mahignigny fô amin'ny raha ataonandre. Za ty koa ndro nahontany tamin'i Monsieur Robert eh, vitanao va? Vitako matokisa 12 hoy izy. Vita izy zegny eh, izy ke vita. Atsia, za gaga eky ah. Zay mbô tegna raha nilaigny zegny eky. Volanao very, zanakanao tsy afaka, gâté pour rien zanakanao i, gâté pourri i vokany. Za ki rô nda hitory Monsieur Robert feko hetsika za eh. Tsisy. Vola nataony vola malailay. Tsisy idirany zegny. Misy idirany fô zegny raha ka tsy vitany tokony tsy nataony. Ndô. Tsy hainao ma kolikoly. Isaka anao magnamia. Anao kazony raha. Ndao anao mandeha agny. Ndao anao anao asamborin-jareo voalohany amizegny. Eka aminazy kapoha vava fa ny raha ilainao zegny. Ah, zegny mizy babany. Kolikoly zegny baka anao ka magnamia anao mbô agnatiny. Ny magnamia ndraiky mandray samby agnatiny. Ka magnanjegny amboara feky saignintsika ty babany e. Saigninao amboara fa tsy saigninah. Saigninah fa amboatriko letry rem zanakanao io. Tension nao tsy ho makatra e, za efa malemina e. Eto za tegna mahatsapa fô tsy nety raha nataoko igny e! Vokatra figateko zanako dila loatra fô natonga raha jiaby igny ke ke mamelà za feky anao babany fa ny raha tokony hatafita zanakatsika feky ataovy e! Izy ka nagnaraka raha jiaby novolagninao igny za letra zay mety tsy nagnania zanakantsika e! Ehe efa vita baka momba ny vita dia mbla agny igny fô leçon zegny izy igny hanitra ho antsika ho anao surtout. Za zay boka tsy atao magnania. Bon, za tsy kivolagna raha maro eky e. Misaotra anao mbola nahatsapa zegny ny teny nataonao taminah. Tegna isaorako anao fô miôva tsika partir niany amin'ny fitaizagna zaza. Rajoman. Oui Jessica. Arô. As, nagnino manao karaha latsa-dranomaso ndraiky? Za rô malahelo amintsika roa e, tegna marigny. Karakory? Za baka tsy maintsy andeha hianatra. Or amizay anao tsy nahafaka. Za raiky andeha, aza mahafaminà eh, mba ataoko raiky atsika ty o. Courage fo anao Jessica fa izy igny donc mety tsy fianaragna anakahy fô tsy nahalasa za igny sady tsy nahafahako examen igny ke atsika mbola mety afaka miaraka fo après agny fa tohiza fô fianaragna anao. Anao ka nagnaraka raha jiaby nivolaniko zay Rajomany nahafaka anao ohatrizay. Anao tsy nianatra. Ehe, izy igny ndraiky mba fa tsapako izy io. Tegna le ilay vokatra ditry zegny. Ary ehe, agnanarako zandry jiaby avy afara, izy koa mbala mpianatra de fianaragna fo ataovy e, aza mamalivaly ray aman-dreny fa tsisy vokatra tsara azo amizio fa anao fo miantrehany problema. Izy edy navoaza azy io e. Tsy afaka examen. Tegna marigny ohabolagna hoe tsy misy ny mafy tsy letran'ny zotro. Ah, andeha mipapaigny feky za zegny fa. Raha jiaby novolagnin'i Jessica taminakahy igny tegna le nahatsapako za fa diso marigny e! Andeha hifono am papa agny zay. Papa! Oui Rajohn, karakôry? Ehe, za papa diso e! Diso za tam ditrinakahy jiaby igny. Hitako voka-dratsin'ny raha jiaby nataoko igny papa e! Tegna mahatsapa za fa diso sady tegna le mifono aminao za le vie fa tsy mety raha jiaby nataoko igny. Vokany za tsy nafaka baka zao. Ie, merci aminao edy mahatsapa fa diso anao. Izy bka zay ray aman-dreny tsy maintsy mivôlagna satria fitiavanay zanakanay ahomby amin'ny fiainagna zegny antony volagnanay. Izy ka fa anao nahatsapa zegny, enga anie hiôva anao ary hagnaraka raha volaniko. Dia agnaraka raha volagnin'i mamanao. Eh, vognony za manomboko niany, tsisy raha andeha hifamaliantsika eky izy ka mbala agnatin'ny tokantragnonareo roe ato fô. Ya, merci zanako eh. Natolotr'i RNA ho anao teo ilay tantara mitondra le teny hoe Ny ditrako. Tantara nosoratan'i Jones Getman. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, John Sketman sy Rosina. Ireto avy no namelona ny tantara, Erwan no Messi Robert. Roberto no Naldi. Isidore no Rajman. Patricia no Bedo. Rosina no Jessica. John Sketman no Romial. Stéphane no papan'i Jessica.